Manaraka hatrany ny onjam-peo Radio Avomasoa ianao ry mpihaino hajaina amin'izao maraina izao. Misaotra an'Andriamanitra lehibe isika mbola afaka manaraka ity fandaharana kristiana mifampandroso ity. Amin'ity anio ity moa no laharana faharoa ao anatin'izao fandaharantsika izao. Be dia be ianareo mpihaino Radio Avomasoa no sahirana eo amin'ny resaka fikarakarana taratasin-tany ary anisan'ny tena Manahirana ihany koa izany eto Madagasikara amin'ny ankapobeny na dia ataoko aza hoe tsy dia tena tokony hanahirana ilay izy fa ilay tsy fahafantarana azy mihitsy no mahatonga ny olona ho sahirana. Ary dia hiompana amin'izany indrindra ny fandaharantsika amin'ity anio ity. Raha ny marina tsy vitantsika amin'ity anio ity izay fampahafantarana mahakasika ny fikarakarana ny taratasy tany izay fa ny andiany voalohany no arahantsika amin'ity anio ity ary misaotra an'Andriamanitra lehibe isika raha afaka mandray ny tompon'andraikitra ao anatin'izay resaka fananan-tany izay dia Andriamatoa Raharo Andriamanjato Laza izay talehan'ny fananan-tany eto Madagasikara. Izy izany no vahintsika izay hampahafantatra anao misimisy kokoa ny amin'izay tsara ho fantatra mahakasika ny fikarakarana ny taratasin-tany izay. Ndeha ary aloha ho raisintsika izy satria dia ny tonga tsy miarahaba hozy izy ny fomba fitenintsika malagasy naman-tezitra, izy kosa anefa dia mandray antsika am-pifaliana ary inoako fa ianao koa dia handray azy am-pifaliana. Miarahaba anao Andriamatoa Tale a, ary dia mankasitraka anao sahady ihany koa manaiky hivahiny ny fandaharana. Miarahaba anao Zoky Edouard a, dia miarahaba ihany koa ny mpeno ny radio Vaovao Mahasoa. Dia amin-kafaliana no hihaonana amin'ny alalan'izao onjam-peo izao ho anareo mpihaino rehetrarehetra izay araka ny voalaza hoe manana zavatra fanontaniana mahakasika ny momba ny fananan-tany. Eny tompoko, ataontsika donak'afon' Analakely hono ilay fomba fitenenana malagasy izy tsy hita aleha ka tonga dia ambovonana. Idirantsika avy hatrany ny mety ho zavatra manitikitika ny olona Ka amin'ity anio ity moa izany izay andeha hanombohantsika izao fampahafantarana ny olona ny mikasika ny fikarakarana ny taratasin-tany izao dia eo amin'ilay fomba fikarakarana ny famindrana tany. Angamba hazavaintsika kely amin'ny olona aloha hoe ahoana moa izany hoe famindrana tany izany Andriamatoa Tale? Ya. Ny horesahantsika moa izany androany dia mahakasika ny Tany efa vita titre na vita cadastre, izany hoe efa fantatra ny tompony. Ohatran'ireny hoe tomobile dia misy carte grise dia fantatra izany ny tompony dia mahakasika an'izay aloha no resahantsika androany. Ny tany vita titre, vita cadastre dia tsy maintsy tohizana ihany koa hoe vita borne satria misy borne famantarana an'iny tany anankiray iny eny an-toerana raha ny tokony ho izy satria izay moa izany ny voalazan'ny lalàna. Ny famindrana tany indray dia toy izao hoe misy fifampivarotana ohatra na misy fifanakalozana ohatra. Na misy fanolorana, na misy fahafatesan'ilay olona tompony dia mila afindra amin'izay tokony ho tompony manaraka indray ny tany anankiray vita borne na kadasitra. Fa maninona moa no tsy maintsy afindra? Ny ahafahan'ny olona anankiray araka ny voalazako teo aloha fa tompon'ny tany ny olona anankiray, izany hoe ny porofo maha tompon-tany ny olona anankiray raha ny voalazan'ny lalàna eto Madagasikara dia roa ihany, an-taratasy ity no resahana, ny voalohany dia misoratra ara-dalàna titre na kadasitra ilay tany na ilay antsointsika ihany koa hoe voasoratra amin'ny karatany. Ka le ho resahantsika androany aloha araka le voalazako teo dia ny mahakasika ny vita titre sy vita cadastre. Raha ohatra zany ianao mividy tany dia mila afindra zay mba hisoratra ao ny anaranao dia zay le misy antanatohatra sy ireo zavatra maromaro mila arahana, dingana arahana mba hahatongavana amin'izay. Eo amin'ilay resaka mividy tany aloha no andeha hidirantsika voalohany tokoa araka izany Tale a, hoe mila soratana aminao ilay izy, aiza daholo ary ny lalana ary inona daholo no tsara ho fantatra ho an'ny olona raha ohatra ka hividy tany izy. Raha hividy tany ny olona anankiray an, dia ny voalohany aloha ary tena ilaina. dia mahafantatra aloha hoe iza no hividianako tany, iza ilay mpivarotra, mila fantatra izay. Ny ahalalanao fa i Rakoto no mpivarotra na i Rasoa dia ilay antsoina hoe fanamarinana fananan-tany. Izany hoe tsy maintsy maka fanamarinana fananan-tany eny anivon'ny sampan-draharahan'ny fikajiana ny fananan-tany, lazain'ny olona matetika hoe eny amin'ny domaine, ny olona anankiray. Io fanamarinana fananan-tany io dia n'iza n'iza afaka maka an'izy io fa tsy hoe voatery ny tompony fa ao anatin'ny fampitam-baovao, ao anatin'ny vaovao ara momba ny tany ny fahafantarana hoe Rakoto na Rabe ny tompon'ny tany. Raha ohatra izany misy olona iray te hividy tany dia mila mahafantatra izy hoe Rakoto no misoratra ao anatin'ilay tany. Raha ohatra Rakoto no misoratra ao anatin'ilay tany rehefa azo ilay fanamarinana fananan-tany dia tokony amin'i Rakoto izany ianao no mividy tany fa tsy amin'i Rasoa. Raha ohatra izany Rakoto tsy afaka dia afaka manome fanomezam-pahefana amin'i Rasoa izy dia ilay fanomezam-pahefana tena milaza mazava hoe hivarotra ny tany antsoina hoe zao, antsoina ary mirefy toy izao. Izay tena tsy maintsy tsindriana. Za moa mba hampazahoa- mba hahazahoan'ny olona azy haingana dia ohatran'ireny mividy tomobile ireny. Ianao raha hividy tomobile mila carte grise. Dia jerenao ny ao anaty carte grise hoe ah any anona ity dia iny no hividiananao anazy. Dia ohatr'izay ihany ny tany. Rehefa hitanao izany ilay fanamarinana fananan-tany dia miditra amin'ilay carte grise amin'izay tsika hoe aiza ny bokin'ilay tany. Ny bokin'ilay tany, ilay boky titre na cadastre tena ilaina satria ao no soratana ilay famindrana diadavintsika. Tadiavintsika. Izay angambany an, tsy maintsy tenenina izay satria izay no zava-dehibe voalohany. Tiako tsindriana kely ilay hoe mila fantarina izany hoe iza no misoratra an'ilay tany. Dia eo indrindra misy olona mantsy tena tsy mahay akory ny havia sy havanana hoe aiza ary ny antonona hanontaniana an'izany. Ya, ary alohan'ny hamaliako an'izay aloha dia izay tena isaorako an'ny. Nareo ao amin'ny Radio Vaovao Mahasoa satria izahay izany izao dia tena ao anatin'ny politika ministera ilay manao ny fampahafantarana ny dingana sy ny lalàna mifehy ny fananantany. Betsaka ny boky, betsaka ireo ireo taratasy izay alefa mahakasika an'izany, peta-drindrina sy ny sisa. Dia idirako ilay fanontaniana hoe aiza no aleha? Ny raha resaka tany vita titre sy cadastre aloha Dia raha hiaka fanamarinana fananan-tany tsika dia mandalo eny amin'ny domaine. Le domaine aiza indray hozy izy tsika? Dia raha ohatra le tany ny domaine iasana zany zao raha eto Madagasikara dia mifandraika amin'ny distrika anakiray ny service-mpanjakana misehana amin'ny fananan-tany anakiray. Ho azavaiko, raha ohatra ny taninao any Ambohidratrimo dia any amin'ny domaine ny distrikan'Ambohidratrimo ianao no mandeha, Maka an'io fanamarinana io. Ilay fanamarinana ny fananan-tany, mitondra référence mazava ianao. Ohatra hoe ny titre laharana 12 tsipika Entso, Entso, dia eny Ambohidratrimo. Dia tonga dia amin'iny titre omenao amin'iny référence iny no amoahana an'ilay fanamarinana fananan-tany. Raha te hahafantatra indray ianao hoe aiza ny sarin'ilay tany, dia ny sarin'ny tany indray any amin'ny fandrefesan-tany any amin'ny topo misy an'ilay distrika misy an'ilay tany ihany koa no aleha maka an'izay. Tsy misy ankoatr'ireo. Me ny kara-tany any amin'ny inona ny anaran'ity any amin'ny commune. Misy ilay antsoina hoe fitsaran-tany mitety vohitra. Iny indray io resahana amin'ny manaraka angambany fa ilay resahantsika androany aloha tena ilay hoe vita titre sy cadastre ihany. Misy olona izay mety hoe mividy tany izy, ny olana dia hoe maro be ireo mpandova, ilay tena misoratra an'ilay tany anefa izany efa maty fa ireo mpandova kosa no mbola velona dia nividy tany ilay olona mbola tsy voafindra tamin'ilay mpandova ilay izy. Tena betsaka eto Madagasikara izany ary izany tena anisan'ny olana sedrain'ny ny sampan-draharaha amin'izao tsika miteny izao. Ny tsara marihana dia hankalaza ny faha 125. taonan'ny nijoroan'ny sampandraharahan'ny fananantany isika amin'ny herintaona, izany hoe amin'ny 2021. Ny tiako hiaviana dia hoe tena efa antitra ny sampandraharaha misy antsika ary ireo taratasy kirakiraina dia miaraka antitra amin'izay. Ny dikan'izay tena misy olana ary izany moa izany no efa politikan'ny ministera ilay hoe mba hiditra amin'ilay fampiasana an'ireo teknolojia vaovao mba hahafahana mifehy an'ireo ilay fahasimbana be dia be satria mety ho anontanianao ihany rehefa avy eo fa misy izany hoe boky rovitra izany aty ary manahirana ny olona mieritreritra anazy. Hiverenako ilay fanontaniana teo arany an, ny fomba fiainan'ny Malagasy dia ny tany tsy misy olana tsy karakarainy. Izay ny fomba fiainan'ny Malagasy. Rehefa misy olana vao mihazakazaka ry zareo hoe satria ity misy olana fa ndao haingana aloha karakaraina. Dia io ilay mahatsara an'ilay fandaharantsika, aza miandry olana vao mikarakara ny fananana. Fa dia ny mbola eo ny olona velona, eo no mivarotra aminao dia ndana haingana aloha ataovy. Raha ny lalàna mahafehy ny mikasika ny famindrana ny fananantany dia enim-bolana aorianan'ny fahavitan'ny fampivarotana ohatra na ny nahafatesan'olona anankiray izay misoratra ao anaty titre dia tsy maintsy tokony ho vitaina ny famindrana. Misy sarany anefa ilay famindrana ary ilay sarany tsy ao amin'ny ao amin'ny domaine ihany fa any amin'ny toerana hafa ohatra hoe manao tombam-pananana dia makany amin'ny commune ihany koa maka ny manao ny fampivarotana na ny retraretra. Misy sarany ireny dia indraindray mety tsy zakan'ny olona koa ilay sarany dia iny lasa sakana tsy hahavitana an'ilay ilay famindrana. Dia tena anisan'ny olana anankiray sedraina amin'izao ilay hoe be da be loatra ny mpandova dia ilay tonga aty amin'ny farany lasa misy tonga ny deuxième génération, troisième génération, quatrième dia lasa bloqué satria tsika mety misy olona maty, mety misy olona lasa any an-dafy, mety misy olona tsy hita eto Madagasikara ihany izy fa tsy fantatra hoe aiza dia nefa ny famindrana Ny antontan-taratasy dia tsy maintsy ilaina. Tsy azo atao am-bava io hoe soraty amiko fa manahirana, mitondra korontana eo anivon'ny fiarahamonina. Dia raha vao tsy feno ilay taratasy, io aloha ny eo ny lalàna a, satria ny lalàna no miteny hoe raha maty Rakoto na hanao fampivarotana dia ireto ny piesy ilaina. Raha vao tsy feno izay, tena manahirana. Ka za raha misy ohatr'izao aho manentana antsika hoe raha vao vatany vao vita ilay izy, ilay fampivarotana ohatra, tonga dia ndana soraty. Ny lalàna koa izany moa iny araka ilay teniko teo ilay hoe ny voasoratra ihany no manan-kery. Sanatriavin'ny vava amidin'ilay mpandova ary eo koa misy olana ny mivarotra tamin'ny olona anankiray ilay ray aman-dreniny. Maty ny ray aman-dreniny tsy nanao fanoratana ilay ilay nividy amidiny za dia nanao fanoratana ilay zanany ilay mpandova amidin'ilay mpandova indray ilay izy dia lasa varo-droa. Dikan'izany lasa votsitra ilay nandoa ilay nividy teo aloha. Tsy mbola resaka tonga any amin'ilay mivotsitra fa olana no ateraka iny. Olana satria misy olona ana- misy tany iray izany an, nahavitana fampivarotana roa, olona samy hafa. Dia amin'ireny tsy hoe tonga dia very fa mitombo indray ny ady any amin'ny fitsarana. Satria ny fitsarana any no afaka miteny fa ity no marina. Na ity ny diso raha tsy hoe mifanaiky ny olona roa tonta hoe hay aleo zany zay hiala. Fa iny le hitantsika le de tonga ndray a, rehefa tonga ny olana eo amin'ny fiarahamonina dia ho aiza moa? Tsika tsy maintsy misy fahefana ray a mitsara ny olana de mankany amin'ny fitsarana de eo de feno ndray miakatra ndray de lazaina foana fa hoe be olana any amin'ny fananantany any amin'ny fitsarana. Dia izay no anisan'ny olana. Ya. Ny mety manitikitika ny mpihaino mihitsy koa izao tale dia ny hoe inona daholo ilay antontan-taratasy tsy maintsy ilain'ilay mpividy na tsy maintsy ilain'ilay mpivarotra? Eny tompoko. Izao hoa raha pratique mihitsy ity, efa nalefako kely moa izy teo. Hividy tany ianao? Ho an'ny mpividy an, dia tokony eo am-pelatanan'ny mpividy an, Ny fanamarinana fananantany latsaky ny telo volana. Ny faharoa, ny sarintany mahakasika an'ilay tany ho amidy. Ny fahatelo, ny bokin-tany na ilay antsoina, ilay noteneniko teo hoe titre. Na kadasitra. Ireo anankitelo ireo tsy maintsy eny am-pelatanany aloha satria ireo no ahalalana fa tompony izy. Raha ohatra ka ohatra hoe efa maty ilay olona na tsy afaka mandeha manao an'ilay fampivarotana fa any an-dafy ohatra any ampitan-dranomasina dia mila taratasy hafa. Ohatra, raha ohatra tsy afaka mandeha ilay mpividy dia mila fanomezam-pahefana vita fanamarinan-tsonia na natao teny amin'ny notaire na natao teny amin'ny délégué, teny amin'ny délégué. Raha ohatra indray kosa ka maty ilay olona misoratra ao anatin'ilay titre dia tsy maintsy ho entin'ilay mpivarotra ny fanamarinana fahafatesana, copie, sy ny copie fandovana. Dia raha ny tokony ho izy izany, raha raha ao anatin'izay ilay misy maty izay dia ny mpivarotra izay voalazan'ilay fandovana. Raha 10 no lazain'ilay fandovana fa anisan'ny mpandova dia 10 no tokony hanao sonia. Raha tsy hoe angaha araka ilay voalazako teo hoe manao fa fanomezam-pahefana. Fa ilay fanomezam-pahefana tena mazava. Tsy hikarakara akory ny fananana fa tena miteny hoe hivarotra ny fananana dia apetraka eo ny référence. Ohatran'ny hoe hivarotra tomobile 205, izao ny laharany, dia ohatr'izay koa hivarotra tany antsoina hoe Mahafinaritra, ity ny laharany, izao ny ref izay amidy. Izay ny an'ny mpividy, ny mpivarotra. Ny mpivarotra dia tsy maintsy ampy taona. 21 taona izy dia tsy maintsy ampy taona ny mpivarotra raha sanatria misy adala na tsy ampy taona dia tsy maintsy miampy indray ny taratasy makany amin'ny tribonaly mangataka alalana fa hivarotra ilay fananan'ireo olona incapable amin'ny filazana azy ireo satria arovan'ny lalàna ireny olona ireny. Inona no ataon'ny mpividy? Ny ataon'ny mpividy dia 21 taona koa ilay mpividy, raha ohatra izy mpivady ara-dalàna dia tokony hisoratra ao izy mivady satria fananana iraisana, na mitondra taratasy fa raha rangahy ihany no hividy na ramatoa dia manaiky ny hanoratana an'iny amin'ny anaran'ny iray fotsiny ny anankiray. Ny manaraka dia mijery Ireo antontan-taratasy rehetra, ilay voalazako teo aloha, ny fahamarinany, hoe mba manao an'ilay vérification izany hoe i anona no tompony an, i anona izany an, i anona. Raha sanatria manana ahiahy dia afaka manantona avy hatrany eny amin'ny domaine dia hoentiny eny ilay olona hoe hividy an'ity aho dia mety ve ireto taratasy ireto. Fa le zavatra resahantsika moa zany aho hoe zay aloha ny le base iaingàna fa araka le teniko teo hoe mety misy zavatra ilaina eo rapitso ohatra nanao didy miafina ohatra le olona zany tsy izao de izao de fantatra fa arakaraky ny dossier tonga eo ary zay no mampimenomenona ny olona matetika hoe tonga izay tamin'ny voaloha De tsy tenenina anay ity fa tena le arakaraky ny dossier ho entina no ahalalana hoe mila an'ity indray tsika na mila an'ity fa izay zany efa miezaka hoe mba mandalo ao aho tokony efa mba ho fantatr'le olona daholo izany rehetra rehetra izany de efa misy brochure na ohatrohatr'izany omena an'le olona hoe raha sanatria ianao tafiditra amin'ity de reto avy ny zavatra ilainao fa amin'ny ankapobeny a zay ny taratasy ilaina. Hiditra amin'izay aho hoe raha raha complet ara ny taratasy, feno ireo taratasy ilaina dia makaiza? Eny tompoko. Raha feno ireo taratasy ireo, milamina izany, tsisy olana, dia manana safidy ny olona hanao an'ilay fampivarotana. Voalohany, na ataony any amin'ny notaire ilay izy. Ny notaire dia efa bedabe raha eto Antananarivo, any amin'ny faritra koa efa manomboka efa feno, misy. Ireny izany officier public ny filazana azy, tena natao hanao taratasy fifampivarotana izy. Dia iny an, misy sarany aloha any, fa iny moa izany an, ohatran'ireny olona maka avocat ireny ianao dia mifanaraka aminy ianao an, dia rehefa mifanaraka ny roa tonta dia atao ny fifampivarotana. Fa amin'izay an, tsy maintsy eo ny mpividy sy ny mpivarotra. Raha ohatra ho tsisy an'ilay notaire dia manana safidy indray ny olona anankiray mankany amin'ny délégué. Mankany amin'ny délégué an, dia ohatran'ireny olona le manoratra fahaterahana na fahafatesana sy ny sisa dia mankany amin'ny délégué dia eo amin'ny délégué an ny mpivady ny mpivarotra sy ny mpividy no manatontosa. Ilay fifampivarotana. Dia miteny eo hoe tonga teto anatrehanay i Rakototsiny dia nangataka ny hanoratana ny fifampivarotana. Dia iny misy laharana iny. Raha sanatria afaka 20 taona na 10 taona te hisy hijery iny acte de vente iny, le an'ny notaire sy le an'le an'ny délégué dia hita foana iny satria any anatin'ny boky be am-panjakana. Fa le fahatelo an, raha latsaky ny 15 tapitrisa ariary araka ny lalàna dia azo atao an, taratasy vita an-trano ary vita fanamarinan-tsonia eny anivon'ny commune na eny amin'ny délégué, izany hoe ny sonian'ny olona fotsiny no hamarinina hoe tonga teto izy dia nanao sonia, dia iny vita izany izay ilay fifampivarotana. Anankitelo izy izany na notaire na any amin'ny délégué na eny amin'ny commune. Ny ny fampivarotana atao eny dia tsy maintsy tokony hisy sarintany miaraka aminy. Izay ilay antsoina hoe plan annexé à l'acte de vente, izany hoe ny fampivarotana dia miaraka amin'ny fampivarotana ny plan. Ny tsara indrindra dia ny hoe miaraka atao indray andro ilay izy satria izay ilay hoe maha annexé anazy, izany hoe eto aty ny fampivarotana, ity ny plan. Ao anatin'ilay fampivarotana dia tena apetraka tsara ao fa fantatry ny mpividy ny tany novidiany. Satria misy mantsy indraindray hoe tany tokony ho any amin'ny fokontany izao dia noho ilay fahafetsifetsen'ny olona dia any amin'ny fokontany hafa izy no entiny. Dia ny olona ilay tsy mahalala fa maika satria tiany ilay tany dia tonga dia alefa ny vola, vodiombom-barotra e sy ny sisa. Ary eto no tiako manararaotra kely aho ao anatin'ilay izy hoe efa miezaka ny ny sampan-draharaha mandray olona. Mety hiteny tsika hoe misy masiaka sy ny tariny ihany an, miezaka izay. Fa tena miangavy anareo zahay ry mpihaino hajaina indrindra tsika kristiana, tena ezao ny tsy manantona mpanera. Fa sady manimba ny asa no maka vola amboniny any aminareo no misoloky anareo ary ireny no tena mahatonga ny kolikoly. Satria manome fanantenana etsy sy eroa izy dia mamorona izy rehefa avy eo. Dia ilay olona tonony koa tonga dia tratra ao anatin'ilay izy. Dia izay no hoe isika mihitsy ary no tokony hiady an'izany satria manahirana lasa tokony handoa ariary 10 ianao dia lasa 40 no alainy dia ny ariary 10 any ny alohany any amin'ny sampan-draharaha sy izay tsy haiko izay ifanarahany amin'ilay olona ao dia lasa manimba zavatra. Tena manimba zavatra be da be ny mpanera. Anisan'ny tanjontsika rahateo moa ny hoe miady amin'ny kolikoly, manana an'izay fandaharana izay isika eto amin'ny Radio Vomasoa ka inoako fa anisan'ny manampy antsika be dia be izay torohevitra izay nomen'ny talehan'ny fananantany eto Madagasikara izay. Eo amin'ilay resaka fifanolorana indray, ahoana ny atao? Ny fifanolorana moa izany an, rehefa averiko ihany, Rehefa vita titre sy vita cadastre ny tany dia ilaina foana le zavatra noteneniko teo, ilay fanamarinana fananan-tany, ny titre le bokin-tany sy ny sarintany. Tsy maintsy ilaina foana ireo n'inon'inona ho ataontsika. Ny fanolorana izany eto dia misy ny atao hoe mpanolotra, misy ny tolorana. Ho an'ny mpanolotra dia le taratasy telo teo ilaina dia ampy taona izy. Ho an'ny Tolorana kosa dia mila manaiky izy. Manaiky izany hoe manaiky aho fa ho tolorana an'ity tany anankiray ity. Fa aiza no atao? Ny fanatontosana an'izay indray dia tsy azo atao any an-trano ny fanolorana. Fa na izany ianao mankany amin'ny notaire na ianao mankany amin'ny délégué. Miaraka amin'ny vavolombelona anankiroa ampy taona 21 taona. Dia tonga eo izany an, tsy maintsy atao an'izay ny fanolorana tany no resahako, ary raha miteny tany aho an, dia ao anatin'ny tany an ny trano, izany hoe raha misy trano an, dia tsy maintsy eny amin'ny resaka immeuble moa izany no resahana, dia tsy maintsy eny, mitondra vavolombelona anankiroa an, dia ilay mpanolotra sy ilay tolorana. Inona ny antony? Ny antony an dia mba hialana amin'ny hoe anteritery. Ohatra hoe tany an-trano anteritery na ohatrohatr'izany dia tsy azo atao any an-trano ilay izy fa tsy maintsy eo amina olona izay efa ny vita fianianana. Satria vita fianianana ireny dia hoe tonga teto anatrehanay dia heverina fa ho marina ny zavatra ataon'ireny olona vita fianianana ireny dia makeny amin'ny délégué. Rehefa vita ny eny ao dia. Hotononiko amin'izay hoe rehefa vita ary ireo fampivarotana sy fanolorana ireo dia aiza no handeha? Rehefa vita ireo dia mandalo aloha eny amin'ny fandoavan-ketra, izany hoe eny amin'ny centre fiscal manao mandoa hetra. Iny indray tsara marihina fa tsy hoe raha vao tsy vita eny dia tsy ara-dalàna ny fampivarotana, ny fampivaro- ny fanolorana na tsy maintsy mandalo eny ny olona anankiray rehefa misy ny fifampivarotana anankiray mba le fampivarotana na le fanolorana eo no hakana hetra, hetra no aloha any fa ny lalàna tsy miteny mihitsy ny hoe Tsy ara-dalàna raha vao tsy nandoa hetra, fa ny lalàna hoe ny fampivarotana ara-dalàna raha vao mifanaika ka vita ilay ilay teny amin'ny délégué na teny amin'ny teny amin'ny notaire. Dia rehefa vita ny eny amin'ny fanaovana an'ilay Fandoavan-ketra, io moa ialohavan'ilay, raha eto Antananarivo izy dia misy an'ilay hoe makeny amin'ny sampan-draharahan'ny fanajariana ny tany, maka an'ilay fahafahana mamindra na manavaka, izay ilay hoe autorisation de transaction immobilière na ilay autorisation de morcellement. Jereo tsara fa efa sampan-draharaha anankiefatra izay an! Naleha, nandeha tany amin'ny domaine sy ny topo, dia nandeha tany amin'ny commune, na notaire na sy ny sisa, dia nandeha teny amin'ny sampan-draharahan'ny fanajariana ny tany, dia nandeha teny amin'ny centre fiscal. Rehefa vita izay dia mankany amin'ny domaine amin'izay tsika. Dia rehefa rehefa tonga eny amin'ny domaine dia atsofoka daholo amin'izay ilay fanatontosana an'ilay famindrana dia manatontosa ny famindrana ny domaine. Mety hisy fandefasana dossier mankany amin'ny topo raha ohatra ka ampahany ihany ny natolotra na namidy. Dia tsy maintsy izany Alefa, ohatran'ireny olona miteraka ireny indray, dia misy ny reniny, dia tsy maintsy alefa ilay zanany dia mahazo anarana vaovao, revy vaovao sy tompony vaovao, dia ohatr'izay. Ny tany izany dia miaina, miaina ohatran'ny olombelona ny tany, miteraka io raha ohatra misy morcellement sy ny sisa sy ny sisa. Fa somary araka ilay tenintsika teo, tsika moa izany Ao anatin'le le fitantanana izay nolovaina tamin'ny mpanjanaka dia anisan'ny tena manamarika ny ny zanatany frantsay ny habetsahan'ny antanatohatra sy ny dingana arahany. Fa na izany ary amin'izao tsika miteny izao, miezaka tsika miditra ao anatin'ilay antsoina hoe dématérialisation sy ny informatisation izay lazaiko eto hoe Nanandrana izahay amin'ny fanatontosana ny famoahana fanamarinana fananan-tany ao Antananarivo Atsimondrano dia vita iray minitra satria efa tafiditra ao anaty solosaina ilay izy dia efa automatique dia ohatran'ireny maka vola eny amin'ny banky ireny, hoentinao ny karatranao dia atsofoka ao ny référence dia mivoaka eo no eo ny plan sy ny Fanamarinana fananan-tany. Dia io no aparitaka eran'i Madagasikara amin'izao. Marina, tsy mahandry ny olona satria efa ela. Fa na izany ary efa mba misy zavatra natao ao an, dia ninoana angatahana amin'Andriamanitra hoe mba ho vitantsika ny fanatontosana an'izay rehetra rehetra izay. Mihazakazaka ny fotoanantsika. Mbola be dia be ny zavatra tiako hametrahana fanontaniana ary inoako koa fa mahaliana ny mpihaino amin'ny mikasika an'ity resaka fikarakarana ny taratasin-tany ity. Fa ho anao mpihaino moa izany mbola ampahafantarina antsika fa hisy ny tohin'izao fandaharana izao raha sitrakareo indrindra. Mbola afaka mametraka fanontaniana ihany koa nareo, omena anareo ihany moa izany ny fomba azahoanareo mametraka fanontaniana ny amin'izay mety manitikitika tsara ho fantatra mahakasika an'izay fikarakarana ny taratasin-tany izay. Fa ny anankiray tonga ato an-tsaiko ato ary manitikitika ihany koa tale dia ny hoe misy refiny ve ny tany afaka anaovana taratasy? Ny tany afaka anaovana taratasy aloha tsy misy refiny tenenin'ny lalàna. Fa raha ze, raha ohatra zany zao ohatra hoe tonga dia ohatra mantsy ahafahan'ny olona tonga dia mandray anazy, raha ohatra hoe 2 ara le tany dia Raha olona iray ny tompony an, dia ny tiany amidy amin'io ohatra hoe 30 centiare, ka eken'ilay mpividy dia afaka vidiany ilay izy, fa ny fanavahana no misy refy. Ny fanavahana izany ohatra hoe raha ny tokony ho izy amin'ity faritra anankiray ity a, mille mètres carrés ohatra, 1000 metatra tola-droa vao afaka avahana, dia tsy azo avahana izany ilay izy. Dia inona ny vokan'izay? Lasa miara-miombona ilay tompony taloha sy ilay nividy vaovao. Fa tsy afaka ny hitovy ny anjara ao anatiny fa izay vidianao. Raha 2 ara ilay izy ka 30 centiares no vidianao a, dia 30 ihany ny anao, dia fantatra hoe etsy ilay izy. Fa ny any amin'ny fanavahana izany, iny no notenenin'ny lalàna hoe mila refy farafahakeliny mba hialana amin'ny fahasimban'ilay toerana anankiray sy ny amin'ny ilay izy moa izany nilazana anazy hoe prescription technique d'urbanisme. Izany hoe tsika ve hiala amin'ny bidonville, dia mba tsy hisian'ny bidonville amin'ny tanàna andrenivohitra, dia tokony mba misy a, ohatra hoe raha hanangana trano ianao, dia ny refy tokony hananana ohatra hoe 100 metatra toradroa vao afaka tokony hanaovana trano reny a. Laza fa le hoe fampivarotana, lalàna aloha amin'ny antsika hatramin'izao mbola tsy miteny hoe tsy azo amidy ny raha tsy misy refy ohatra zao. Tapitra sady ny fotoanantsika. Araka ny ambarako teo, be dia be zavatra mety mbola mahaliana tiana hametrahana fanontaniana, fa mino izahay fa mbola hiverina hiaraka aminay ihany tale amin'ny fotoana manaraka. Ina aloha ny mety ho hafatra amintiana antsika an'izay fandaharana androany izay, tale? Ny hafatro a, dia mampahery antsika rehetrarehetra ny amin'ny fananana tany a, satria manana olana nareo. Mampahery anareo ary araka ilay teniko teo, miantso anareo zay mandalova eny amin'ny sampan-draharaha voakasika eny amin'ny domaine, ialao ny mpanera. Dia ny anankiray hafatra faharoa dia ny hoe arovy ny taninareo, aza miandry ny olona hafa hiaro ny tany. Ny fiarovana ny tany tsotra indrindra dia ny fampiasana azy, satria rehefa tafiditra eo ianao a, be da be ny antanatohatra zay vao tonga any amin'ny fanalana anao eo. Fa arovy ny taninareo a, karakarao ny taninareo, raha misy olana dia tongava ihany koa fa ho ampianay nareo. Dia amin'ny maha kristianina antsika ihany koa dia tena manasa anareo mba ho tonga ao anatin'izay, mba ho anisan'ireo voakarakara haingana ny taninareo ao anatin'izao fandaharana izao, satria izao no ilana ny fandaharana ny amin'izay mba fanamorana izay. Ya, isaorantsika Andriamatoa Raharo Andriamanjato Laza, izay talehan'ny fananana tany eto Madagasikara, nanaiky hivahiny tao anatin'ity fandaharana kristianina mifampandroso ity, ary dia ankasitrahana hatrany ianao mpihaino Radio Vomasoa izay manaraka tsy tapaka izao onjam-peo izao. Mbola hitohy ity fandaharana ity, ary eo indrindra no hisokafana aminao mpihaino ny Radio Vomasoa hoe raha misy fanontaniana izay manitikitika anao mahakasika an'izay resaka fikarakarana ny taratasy tany izay, dia azonareo atao ny mandefa izany amin'ny tenako amin'ny laharana izay efa fantatrao ihany, dia ny 034 97 769 32 na ny 033 28 562 77. Azonao atao koa ny manoratra azy amin'ny FB, dia alefanao amin'ny MP ao ny fanontaniana izay manitikitika anao. Mankasitraka, Andriamatoa Tale. Mankasitraka, ary mandra-pihaona indray ny amin'ny fandaharana manaraka. Misaotra tompoko.